Dia hivirena antsika ny vaovao mahakasika ny fahasalamanao anatin'ity fandididiana manaraka ity. Isan'ny aretin-tsaina mpahazo ny ankizy ny autisme izay matetika dia tsy ampifanaraha-maso noho ny tsy fahafantaran'ny ray aman-dreny azy. Ity aretina ity izay ilana fanaraha-maso manokana ny ankizy. Mariana eto fa ireo sary iseho eto dia atao fandrakofana fotsiny ihany fa ny fanadidiana tsy voatery ho voan'ny aretin-tsaina akory. Fanadidiana ary. Araka ny fanadiadiana nitanterahana folo taona lasa izay teto Antananarivo sy tany Mahajanga dia mahery ny 300 ny mponina no voan'ny aretin-tsaina ka efa sitrana na voan'ny aretin-tsaina maharitra mihitsy. Raha ny fanazavana azo teo anivon'ny fibe misana ny aretina tsy mifindra eo anivon'ny ministera misana ny fahasalamam-bahoaka, 300 no isan'ny mpitsabo misana manokana ny fitsaboana ny aretin-tsaina izay mivangongo an-tanàn-dehibe avokoa. Voasokajy ho isan'ny aretin-tsaina izay mbola vitsim-pahafantatra ny autisme kanefa dia mila fanaraha-maso manokana. Tsy misy anefa ny antontanisa ofisialy fa tombanana ho mahery ny zato ireo olona voan'ity aretina ity amin'izao fotoana izao. Le fomba zany alefana le diagnostika tsy ampy a le aretina koa tsy fantatry ny olona sy ny ray aman-dreny dia iverina fa zavatra fa le izy zany dia mipetrapetraka ny trano ihany le zaza. Le autisme tsy dia fantatra loatra ihany tena mahatonga anazy, betsaka zavatra iverina fa mety mahatonga anazy fa mety tonga amin'izao fotsiny izy zany. Ny autisme zany a problème ny zaza manao autisme dia les relations zany hoe le fifandraisana amin'ny aty ivelany zany no misy problème dia mahatonga an'ilay zaza ohatra ny hoe manana monde anazy manokana zany dia ao anatin'izay izy a lasa mana trouble relationnel zany hoe tsy mifandray amin'ny ivelany mihitsiny. Zay zany anisan'ny tonga voalohany a mety ho tara ny fitenenany a nefany a ny sainy zany a tena mivoatra tsara ary ny fitombony koa dia mivoatra tsara ary izy ary mety hoe ho intelligent be mihitsiny a raha ny ankizy tratra ny autisme. Sosikevitra narosony mpitsabo ny tokony anaovana fanaraha-maso manokana ny fahasalamana ho an'ireo ankizy izay voan'ity aretin'ity ka fahan'izy ireo mitombo ara-dalàna mitovy amin'ny ankizy salama tsara. Fantatra mantsy fa tsy misy ny fanafody enti mitsabo azy fa fanabeazana sy fampianarana ny ankizy ahiala amin'ny olana ny fikorotana ny fifandraisana amin'ny manodidina no everina fa manampy azy ireny. Isan'ny lohahevitra ny velabelarina nanitra ny andro voalohany atrikasa fifanakalozan-kevitra momba ny aretina fahasembanana tanterahana tamin'ny motel nosy mandritra ny 3 ny makasika ny aretin-tsaina. Tompomarika tamin'ny fanatanterahana ity atrikasa ity ny service de coopération et d'action culturelle eo anivon'ny masovoany la France.